Oui, coucou, de faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka amin'ny page Rijasomanana. Ie, za moa nangataka débat tamin'ny Koto mikasika langue et éducation, fa tsy nasiany resaka le izy fa zavatra hafa no niresahany teo. De hitako ny vidéo anao, monsieur l'intelligent, bande intelligent. Ty le olona miteny anao ty tsy docteur, tsy le doctorat, tsy ministre ty, fa le vaiavy tavaratra niveau T2. Tsy nanonona an'izany mihitsy za, vaiavy tavaratra niveau T2, de vonona ho poriporetinao, potipotehanao, ataovy mihoatra noho ny ministre Paul Rabary mihitsy za, tena ataovy fa vonona. Voalohany zany, tsy teny gasy le izy, fa tsy teny anglais le izy, fa aloha atao teny gasy satria ianao miteny gasy, za miteny gasy, ataontsika teny gasy fa tsy olana mihitsy ramose a, tsisy problème. Faharoa, jerevanao atao amin'ny LinkedIn, za tsy mametaka zavatra ao amin'ny LinkedIn. Collège ny dikany hoe college amin'ny teny anglisy, ramose a, college de université, fa tsy hoe collège ohatran'ny CEG. Ny dikany CEG de middle school. Ozy ianao hoe olona nanao référence anaka college, fa ny dikany college amin'ny système américain dia université zany izy io. Zay ny atao hoe college. Manarak'izay, assistant professor. Assistant professeur zany tsy professeur assistant, ramose a, maître de conférence ny équivalent an'izany amin'ny teny frantsay. Ye, assistant professeur ny misoratra ao, tsy assistant araka an'le eritreretanao amin'ny teny frantsay, fa maître de conférence. Azavaiko eto ny niveau ny teny, niveau any ataontsika hoe ny mpampianatra amin'ny université amin'ny système amerikana. Assistant professeur anao voalohany io zany ianao maître de conférence, de rehefa mavita recherche anao de miakatra associate professeur, io zany l'équivalent professeur aty amitsika, de ny farany ambony de professeur fotsiny zany de io zany le hoe professeur titulaire. Zay zany aloha le izy. Ye, diplômé tsy intelligente, tsy maninona, asoritsika mihitsy le diplômé fa vaiavy ny tavaratra niveau T2 no ifanandrana aminao sy mangataka iresaka aminao. De miandry daty avy aminao moa zany za zany de esoro mihitsy aloha le resaka misy e, esoro mihitsy aloha le resaka misy. Fa ny nahatonga nanangataka an'le débat de anao ny teny tao hoe diso ny zavatra ny teneniko. Laza hoe aka ny olona mahay langue ke, olona inona moa zany nianatra tamin'ny école d'expression française, ao an-trano ny teny frantsay zavatra iaina andavanandro le izy fa tsy hoe olona ny Tuléarana ohatra zany. Diso be zany e, diso be zany, fa raisiko ohatra diso be zany. Veriko tsara ndre mandeha fa nanonona ny anarako izy manko tam'le izy. Sy Rijason, tsy haiko na sipa moa na inona zany mitatata be ao. Zay. Milaza hoe aka ny olona mahay langue. Zay nahatonga anaka zay, fa tsy zay nahatonga anaka asory ny resaka misy, tsy resaka misy za fa iresaka langue et éducation. De izy ianao hoe diso zany, ndao tsika hoa ifampidébat resaka langue et éducation, de atao amin'ny teny malagasy mazava ve zay? Tsy resaka misy, asory discussion resaka misy, asory. Za miaro anazy sy tsy miaro anazy, c'est pas ça le problème. Iny tsisy olona nangatako débat, fa le anao miteny anaka hoe Irijasoa matoa anarana ny tonononao, ramose de sahanao zay, ary de za de maniry mafy ny ana potipotehanao ana devant le public. Ary de efa lazaiko anao, monsieur Koto, raha za resinao am'ty débat ty, rovitiko ohatran'izao eo amasonao ny diplôme doctorat-ko. Raha resinao amy débat resaka langue et éducation, za tsy asianao attaque personnelle, tsy asianao resaka zavatra hafa hoe tsy fantako zay amoatran'le fanaovanao anazy sy bontolonao, fa resaka hoe langue sy éducation zay nge nasahiko taminao e. Anao nge efa ela hitako teo amy Facebook teo e, za tsy mbola nisy olona nangatahako débat afa-tsy anao, de zay nataoko anao. Averiko indray mandeha aloha le zavatra tsy hainao teo. Ny atao hoe assistant professor, assistant professeur tsy de maître de conférence amy teny frantsay fa tsy assistant, non. Ny amin'ny système anglisy, ny grade ny professeur de manomboka amin'olona misy doctorat. Zay le zavatra tsy hainao voalohany. Faharoa, le olona ny référena hoe college ramose a, ny college a dia tsy middle school na CEG araka ny eritreretanao, tsy collège araka ny eritreretanao. Ny atao hoe college de university. Harvard College, Harvard College zany izy taloha, talohan'ny nahatonga anazy Harvard University. De eritreretinao hoe CEG zany Harvard, Linfield College inona? College, community college inona dikany community college? Hoe CEG ny communauté. Azonao zay zany le izy. De ny tena ao, tena vonona za ho potipotehanao a, tena vonona za. Ataovy ny daty a, omeo ny daty azonao, omeo zay daty mety aminao, satria eniko anao teo tao amin'ny videonao ny teny hoe fahaizako tsisy nininona, de vao me potipoteo rangaha anao nge sadique, anao nge sadique sady narcissiste. Efa fataonao manapotipotika olona eto amin'ny Facebook eto. Ty ny tenako poteo any débat ahoana? Poteo, poteo za raha potika anao. Tero rangaha, tero, tero fa rija soa ty ay. De anao le niteny hoe tsy fantako moa izy inona, madama na ramose, vao me vehivavy. Hitako anao manontany hevitra anao, hitako anao manontany hevitra amin'olona hoe eo atao sa tsy atao. De zao, na amin'ny ray maraina io, na amin'ny 10 alina, na amin'ny firy, na amin'ny firy, ameko anao lera anao décide zao pare. Za tsy mamita, efa complet nenay ny resaka communication sy ny sisa rehetrarehetra ato. Anao miteny hoe am'izao lera itiavako anazy, ampidirina anao, tsisy problème aminakahy. Za tsy ka anao an'iny efa nahay e, hoe hitanareo za tambombon sucette efa mipotena nge za teto e, efa mipotena. Tsy mbola za ty, tsy mbola za ty, tsy mbola za ty nipotena za teto, ny viraviraina mille fois na fanaovanao an'ireo misy tsiraidray reo no ngena napotika amy misy rehetrarehetra e. Avy aminao iza olona tsy mipotehanao teto? De andao fa tsy koa zany, tsisy problème zany, tsisy olana zany hoa. Vaiavy tavaratra le eritreretinao hoe tsy mahay efa tsy mampandihy vody, vaiavy tavaratra lazainao tsy mahay efa tsy manambady vazaha, vaiavy tavaratra zaho, vaiavy tavaratra, vaiavy tsy miety, tsy miety ny Port Berger za hitanao eto io ramose. Za vonona ndeha ho potipotehanao sy ataonao manenganiny, tsy zay moa fa tenao eo io. Alefaso zalahy, alefaso, satria ny anakahy manko hatramin'izay olona nanao commentaire tsy fantako amy compte fake, fa za mba te hahita hoe ahoana zany bandy intelligent, polyvalent zany mamotika anahy. De efa teneniko anao hoe rovirovitiko ohatran'ity ho an'ny doctorat-ko raha za potika anao eto, rovirovitiko ohatran'ity, rovirovitiko ohatran'ity ay. De hoe tsy fantatra hoe na misy diplôme zany na tsisy, iny tsy idirako iny, tsy voatery inonao, tsy any am'izany le resaka, fa ny anahy le resaka atsika fotsiny zany a, ny tena resaka atsika sy anao a, langue et éducation. Ianao milaza hoe ianao tsy nianatra tany amin'ny école frantsay fa tonga de efa nahay ianao sy ny sisa. Eo le izy io ny anaovantsika débat, fa aza vadibadika ny resaka. Tsy resaka misy la miss, on la laisse tranquille, tsy resaka hiady an'le misy fa non, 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 non. Raha tsy tandroy, tsy atandroy za, tsy havako iny, tsy volovoloko, tsy andaniko lera, fa andaniko lera ndraiky anao nandiso ny zavatra nyteneniko hoe diso zany, tsy marina zany, alors que zavatra nyteneniko basé amina recherche, basé amy fianarana nataoko, basé amina fait. Sy expérience rehetrarehetra nenao, expérience tokana ka isolé ngeny anao e, de zany ataonao hoe miconfirmer la règle. Non, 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 ramose a, non. Ka zay no izy miandry déclareo anareo rehetra koa. Za manko tsy de tena maharaka an'le anina loatrany ao, mba amprisianareo izy, nareo naman'ireo, amprisio koto anao an'ity débat ty, amprisio izy eo, ataovy manenganina iny, ataovy ohatran'ny fanaovana azy, ataovy amin'ny fananaovana azy, ataovy amin'ny fananaovana azy, aprisio izy. Mba miangavy anareo za, mba ataontsika hoe mba roboroboy izy rangaha, Anaovy an'le robocologie izy, atosenareo izy anao an'ity zavatra ty, fa raha tsy zany manko mijanona ohatran'ny anina le izy. Fa une bonne fois pour toutes, amporosianareo izy anao an'le débat, de tsy za no mifidy ny lera, tsy za no mifidy ny so de raha za hifidy lera manao tsy afaka eo izy, so za hifidy ny andro manao tsy afaka eo izy, fa aleoko izy mihitsy mifidy ny lera sy ny fotoana ze lera ameny sy andro ameny. Zaho pare mila anazy décidé to zaho, de zaho pare ampanenteko azy tsara, ampanenteko anao tsara ramose hoe manahoana le olona tsy intelligente zany. Za marina zany, marina zany, misy diplôme za, mety tsy manana akory, fa za niveau T2, mitovy am'le gasy, mitovy am'le gasy fambanimbaninao amin'ny Facebook eo, mitovy am'le gasy fambanimbaninao Facebook eo, de ataovy ministre Paul Rabary lazainao hoe viravirainao, ataovy mille fois plus n'iny za rangaha. Ary zany lazaiko anao, za tsy anao hoe tapahako ny aninako satria za tsisy an'ireny, fa ho za hoe rovirovitiko amasinao ny diplômako, rovirovitiko resaka éducation o, za langue et éducation, za tsy resaka anao amy misy. Za efa nambarako ange zany, efa nambarako tamin'ny vidéo, za tsy pour ny resaka manjana, za tsy pour fa resaka ka mahazo an'le misy le injuste, injustice mahazo anazy, zay no nidirako. Aza otakotaka mihitsy le resaka, aza otakotaka, fa ny nampatonga anaka mila débat aminao de za miteny hoe ny langue, ny langue, ça s'acquiert, ça ne s'apprend pas. Zany hoe mila misy milieu minourrir an'le langue mahatonga anao afaka mampiasa an'le langue. Diso be zany ozy anao, de anao le miteny diso iny, de raha tsika ifamaly ohatran'izao fotsiny tsy mety, fa andao ifampanao débat, de hoentiny élémentnao momba an'izay, de andesiko kokoa zay mba kely haiko, niveau T2 azonao, niveau T2, vaiaviny tavaratra, niveau T2 te hifanintsana aminao azonao, de ataovy mihinany anganina ohatra fanaovanao any nanaovanao ministre Paul Rabary teto sy nanaovanao ny rehetrarehetra zay lazainao nifaninana taminao azonao. Alefaso miandry leranao zany zay ramose zay a, de mangataka any zay namany Koto sy zay ao amin'ny page ny Koto rehetra mba ampirisika anazy hanao an'ity débat ty, de anapotipotika, teneno hoe tena te ho potipotehana mihitsy le raha matoa fa mbola tsy potika hoe zay. Ok, de zay zany, de mirary soa antsika rehetra, miamby ny calendrier manaraka iakarana sur tatami, anaovanay face à face, anaovanay débat am'le izy. Ok, alefa miandry, miangavy atsika namako koa mba hiposy hiteny hoe alefa Koto, alefa Koto. Za tsy mila mpanohana, za tsy mila mpanohana, za mila ny Koto tohananareo anao an'le izy zay. Ok, veloma daholy, de misaotra anareo rehetra. Miandry ny débat zany tsika, miandry ny daty sy lera avy amin'ny Koto la lehilahy mahitso abo. Bye bye.